Beaucoup de collaborateurs, nous avons recruté pour recruter près de 70 en 2015 et davantage par la suite. Donc c'est vraiment un élan. Je veux remercier les actionnaires pour donner à la BNI les moyens de rattraper son petit retard. Quand je dis rattraper, vous rappelez que BNI, BNI Madagascar. Ces années, nous avons tanteraka mihitsy izany ny objectifanay amin'ny indrindrindra amin'ny resaka mpanjifa. Surtout izany izay manitatra ilargira ny bazin'ny clientnay izany izay izany tena voalohany tombontsoa anankiray izany hoe izany izay servicen'ny qualité service ny clientnay zany ny zavatra ataonay zany masoanay voalohany zay zany araky ny teny DG to zay ny masoanay voalohany de manana disposition na sécurité zay aty amin'ny BNI efa nanao formation zany zay ny rehetrarehetra ny personnel rehetrarehetra na front office o na back office de zay ngamba no azoko lazaina hoe raha resaka hoan'ny mpanjifa zany de zay zavatra zay efa nananay zany le hoe disposition na sécurité ohatra ny hoe caméra surveillance ny alarme tout ce genre. Zay zany tena voalohany zavatra tena ataonay zay moa zany nouvelle agence de ny asanay de mandeha mitady client eraky ny zone misy anay de zay ny tena zavatra ataonay voalohany indrindra resahanay zany amin'ny mbola ho mpanjifa hoe asaina mametraka ny volana aty amin'ny banque pour raison de sécurité. De zay indrindra zany tena hoe ataonay zany mba hoe tsika mantsy zao tsy de mbola betsaka be ny olona bancarise de zay ny zavatra tena imasoanay voalohany koa zany hoe miezaka zany mijeriny hoe aiza ho aiza ny inona ny antony mahatonga ny olona zany tsy mametraka ny volany aty amin'ny banky de patetika mpamboly ny eto amin'ity zone ity zao midina ary amandro zaza fotsa zay de betsaka ny ary ny commerçant mpamboly nefa nizy tsy mametraka aty de anjaranay zany ny éduquer an'le olona hoe zao ny antony ametrahana ny vola aty amin'ny banky de zay le izy.